ry avako malala ao amin'ny tompo ho ampi tombona mandrakariva ao aminareo any ny fahasoavana sy ny fiadanana ny famindram-po sy ny fitiavana avy amin'andriamanitra rai sy jesoa kristy tompotsika amen ivavaka isika ry havako jesoa tompo fahaly sy ravoravo ny fona y ny amin'ny famondrampo sy ny fitiavanao izay ahatra anao aminay tsy raharay avy misaotranao izay tompo fa lehibe ny anaranao ary tonononao am'izao rehetra izao tsy mpandresy fotsiny ianao fa ataonao mpandresy tahaka anao ko zahay ka de raynay sy ankalazanay ny anaranao miaino ny teninao zahy ankehitriny de le fanay masina mpampahery anazava sy hialo lalana ny teninao amin'ny anaranao jesosy no anaovanay zany vavaka izany amen mofinaina volahatra ho antsika n' io ry havako ao amin'ny bokyn'ny tantara faharoa toko faharoaapolo andini'ny faharoaapolo atramin'ny fahatelo amby roapolo ihany tantara faharoa toko faharoapolo andini'ny faharoapolo ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo vakina amn'ny anaany tompo manao hoe ary ny fomaraina koa izy de ny ainga nakany anefitra tekoa ary nohony nyvoaka izy de nitsangana teo josafataka nanao hoe miaino ay ry joda sy si ianareo rymponina eto jerosalema minoany jehovah andriamanitrareo dia ho tafatoetra ianareo mino ny mpaminany dia ambinina ianareo aryrehefa niara-ny hevitra tamin'ny olona izy dia nanendrympihira ho an' jehova hidera amin'ny fiaingona masina raha mivoaka eo anlohan'ny olona efa voomana hiady ka anao hoe midera an' jehovah fa mandrakizay ny famindrampony ary raha vao nanomboka nyhoby sy ny dera ireo dia anasian' jehova otrika hamely ny taraniky amona sy moaba sy ny avany atendrimoatra sehira izay avy hamely ny joda ka di resy ireo de nitsangana ny taranakamona sy moaba na melo ny avy any atendromohitra sehira ka namono sy nandringana azy ary noho ny voaringana ny ponina tany seira dia ny fandringana kosa izy samy izy ihany ray masino manamasinanay amin'ny faamarinana ny teninao no fahamarinana amen rehavako o malala ao amn'ny tompo tamin'ny fanjakany josafata tao amin'ny fanjakana jodoa di tojo fahavalo goavana izy tsy fahavalo tony rehetra no eo anyloany fa fahavalo telo tonta no indro miaraka mikasa anafika azy ao zany a ny moabita ao ny amônita ary ireo avany amin'ny tendrombohitra sehira araka ny voalaza eto fa avalo te teloloany eo anatrehan'ny jôsafata sy ny zanak sy ny joda kanefa hitataratra teo fa i jôsafata de mpanjaka zay azo lazaina hoe nino an'andriamanitra natoky an'andriamanitra ka nanankina an'andriamanitra manotolo ny adiny ary eo anatrehan'izany fikinana tamin'n'andriamanitra rano no aatafa voahany tsy izy ihany fa ny fireneny manontolo mihitsy ho mpandresy eo any lohany ny fahavalo anio ary ry avako andeha ho jerentsika eto ny fanalahidi ny fandresena ny fanalahidiny fandresena voalohany di ny oe matoki ny tenin'andriamanitra ny fanalahidin'ny fandresena di ny a ny fahatokiana ny tenin'andriamanitra raha vakitsika hatrany amin'ny andininy voalohany tokoa mantsy ty soratra masina mitoko faharoapolo ity de hitatsika fa nisy fotoana natahotra ny vahoakany jota nysy fotaoana ny taraina de nyny vavaka tamin'andriamanitra izy ireo noho ny amin'ny Uh, fahakely ny heriny eo anatrehan'reo fahavalo goavana fahavalo telotota izay yi, everina uh, fa tony ny loza uh, manjoa miandry azy ireo natoky an'andriamanitra mandrakariva izy ka tamn'izany nooe fa nitenenan'andriamanitra azy hoe anandriamanitra ny ady aza matahtra na amiyvatypo hitatsika manomboko amin'ny uh, andininy Uh, fahafoloa uh, dia miteny andriamanitra ary akotra an'andriamanitra zay mitena de efa naniraka mpaminany ihany ko izy a dia ny mpaminany uh, jahazela zany izay ny teny mazava mihitsy hoe aza matahotra na my vadypo fa si, any jehova ny ady tsy si, anareo ny ady izy fa an'andriamanitra arak' izany raha avako malala eo anatrehan'ny fiatrehana i eo amin'ny fiatrehana ireto fahavalo reto de ny fahatokino zany andriamanitra mi' teny ny fahatokiana ny tenin'andriamanitra de tena kitro ifaharany fandresena fanalahidin <laughs> ny fandresena ho zary tsinotsinona ny fahavalo eo anatrehan'ny fahamarina ny tenin'andriamanitra ho za resy <usarresi> ny fahavalo uh, eo anatrehany uh, fijorona amin'ny tenin'andriamanitra andehntsika re avako aala ahaka sary a-tsaina fa reto fahavao reto de sarin'reo devoly sy satana zay misarangotra izay uh, uh, manalokaloka ny mpino atoa uh, mandindona y pino handresy sy si hampahalavo azy kanefa ny tenin'andriamanitra no ijoroan'ny mpino hompandresy eo ny lohanny fahavalo de satana zany tahaka an'izay nataon'jesos kristy taditsika tsara tamireo fizahntoetra nahazo azy taminnakanodevoly fana azy de na inona na inona teni nylazainy devoly azy anymattoko vaefatra nahitatsika an'izany dia ny tenin'andriamanitra mandrakariva no ny entin' jesos nanoerana ny teniny devoly ny entina ny atrehana izany teni ny devolo izany ka natonganjesosy ho tafavoaka teo anatrehan'ny fakapanana azo azy tsika koa ry avako malala am'izao andro akehitrin' zao na inona na inona olana na inona na inona sakana na inona na inona endrika fahavalo mandindona sy manafika atsika de ny tenin'andriamanitra irery any no kitro ifaharana itondratsika o amn'ny fandresena zany mahatongatsika manrakariva raha misy olona tonga mitaraina eo anatrehanao mitalao mitady famonjena de tena mety ary tokony ataotsika ny mizara tenin'andriamanitra ho azy ireny misy olonaresy eo anatrehan'ny fiainana tonga eo nlohatsika de mety aminny no metsika sy zaraitsika tenin'andriamanitra fanalahidin'ny fandresena mantsy ny tenin'andriamanitra fa ny zavatra faharoa ry avako malala zay hitatsika eto amin''ty tenin'andriamanitra ty diny hoe ny fanalahidi ny fandresena dia ny faneketsika hiaraiasa amin'andriamanitra ny fanalahidin'ny fandresena dia miara miasa amin'andriamanitra ento moa zany de andriamanitra efa nyteny teeo araka ny volaza teo hoe tsy anareo ny adya fa hany jehova eto izy a de miteny hoe ho itany jeho ho hitanareo ny amonjeny jehova nareo a aza matahtra na m vadi-poa dia manomana ny fomba ny andriamanitra andresena ny fahavalo misy fomba tsy takatry ny saina izay entin'andriamanitra uh, atafavoaha'ny vahoakany sy ny olony ho amin'ny fandresena fa eo anatrehan'izany kosa de hitatsika tsara eto fa nisy reo hitsika izay nataony josafata sy ny vahoakany joda manomboko ny andinny varaky am'roapolo no hitantsika n'izany ny aranyhevitra izy a nanendry mpihira izy a nanao hoe miderahany amin'ny fiaingona masina ka hanao hoe miderahany jehova fa mandrakzay ny famindramponyrehefa mijeran'io adinin'io tsika aaaniagoamasina sy le hoe miderahany jehova fa mandrakzay ny famindrampony dia teny zay nampiasain'ny davida izy io a any am'ny tantara voalohany toko vahenina ambin'ny folo teny zay nampisain'ny davida tamin'ny Uh, fitokanana ny uh, tamiy teny hentina ho ao anatin'ny tepoly zany hoe entina animpona an'andriamanitra ao anatin'ny tempoly teilaza zany ryavako fa eo anatrehan'ny fahavalo de mila toizatsika mandrakariva ny fomba fanao sy ny fomba fiasa ao anatin'ny tempoly lay fomba fiasa amin'y fanompoana masina dia toizana mandrakariva rehefa to izatsika reny de hiasa ho atsika andriamanitra ka ampiseho fomba tsy takatry ny saina andresena ny fahavalo de hitatsika teo fa tsy de ny ady firy akory ny vahoaka ary tsy ny ady mihitsy de resy ny amonita sy ny môabita ary ireponina avy tany seira fa ny vahoaka ny joda kosa dia nanao fiobiana sy fiderana an'andriamanitra fotsiny ryh avako malala zava-dehibe ny manaiky hiaraiasa amin'andriamanitra eo anatrihany ady tsy hoe akory hoe an'andriamanitra ny ady de isika hipetrapotsina tsy hoe an'andriamanitra ny ady dia isika tsy anino tsy anino fatakiny tenin'andriamanitra ny ahafahatsika miaramiasa aminy amin'ny alalan'ireo fanompotsika mahazatra amin'ny alalan'ny fanompona masina fanao any amin'ny tempoly zany anyary havako ny mahatongany hoe raha raisitsika ho fahavalo ho tahaka ny fahavalo ohatra ny devoly sy ny satany tahaka ny reto ho amônita sy moabita sy ny mponina avytanse irayreto dia hitatsika ohatra rehefa tonga ny fotoanany asa sy fampaherezana ka raha tonga ny fotoana ny fandroahana demonia andriamanitra miasy zany isika eny ampitoerana kosa dia manatanteraka ny fiobiana sy ny fiderana mihira fiderana an'andriamanitra isika maneho ny fiara-miasa amin'andriamanitra tsy hoe fiarovantsika tena fotsiny sao uh, miditra te amitsika ny devolo zay avoaka hirian'ny loneri mari ny zany fa tsy izany fotsiny fa fandraisananjaratsika hia- sy faneketsika hiara iasa amin'andriamanitra lay tompo ny asa de mihira sy mideran'andriamanitra isika ary kory avako malala -aminn'ny fotoana rehetra zay netson'andriamanitra atsika de tsy hiraviravi tanana isika fa hanoy mandrakariva ny asa fanompoana zay efa nomeny atsika na inona na inona endriky ny fahavalo zay misy eo any loatsika ny fahavalo zay hitatsika ny amonita ny moabita ny mponina tany sehira zay hitatsika n-kehitriny dia tsy ho itatsika intsony raha mpitso fa efa ny teni ny tompo hoe azan matahotra na mi vatim-po arak'izany andray an-tanana an'io andriamanitra fa anjarantsika kosa no miara-miasa mba ahatontosa zany fandresena ataon'andriamanitra eo any fiainatsika izany ataoan'ny tompo mpandresy isika tahaka azy mpandresy ihany koa ka efa nanomana fandrasenaao atsika izy fa mangataka ny fiaramiasa amintsika izy maneo no mahavahoaka iray a pino iray a mpiaramiasa amin'andriamanitra antsika mitoky amin'ny tenin'andriamanitra zay efa nomeny sy nampiomanany atsika rahateo deeo an'andriamanitra irery any ny voninahitra ho amitsika zany tenin'andriamantra izany amen ivavaka isika ry avako misotra anao zay andriamanitrao noho ny ami'ytoky sy fampanatenana nomenao indrindra ny fampanatenana ao fa momba nay mombany teninao ianao ary miasa aminay amin'ny alalan'ny teninao miasa aminay amn'y fomba tsy takatry ny saina amy fomba magaga kanaoanay ompndresy ahaknakehitrnyaydeivaakzayidenankazmame vninahtranaoa iny hideranao zay amin'ny androm-piainanay rehetra ary vonn' izahy hanohitra ny asa ny maizina rehetra ami'y fomba rehetra mba tsy anana hery tsy anana fahefana aminay de amin'ny anaranao jesosy kristy tompo mahavonjy sy manaovanay sy angatanay zany vavaka izany amen